Diniho tsakotsakoy, il faut tourner sept fois la langue hoy ny vazaha avant de parler. Ke alohan'ny anareo hivolagna tsy mila vazaha mba mandiniha alohan'ny hivolagna, alohan'ny hagnano pancarte. Atsika mahaiza mikoragna raha marigny. Izy koa nareo managna problème am président Andry Nirina Rajoely, potseranareo problème nareo aminazy fa tsy hoe tsy mila vazaha. Atsika mila vazaha. Za voalohany za mila vazaha. Soin naka fitsaboan-tegna ataoko en français to ilako vazaha, fahignako ilako vazaha, tegna ilaiko, ary mety tsy zaza raiky koa mila vazaha, maro amintsika malagasy, vazaha frantsay reny malalantsika, nanjanaka antsika, niroahintsika, nefa mbola arahintsika ty fo, satria maro ny amboarantsika, maro ny zava-bitan'ireo razantsika aty amin'ny frantsay, ka noho izay atsika Magnaraka ny angôvon'olobentsika, magnaraka fananagnantsika, mandeha zanakatsika mianatra aty, mandeha tsika mitsabo tegna aty, mandeha tsika manambady vazaha aty, mandeha anareo magnano asile politique misitrika aty vilomim-potsiny aty, anareo asile politique amian'ny frantsay, amian'ny vazaha volagninareo tsy ilaigny zegny, vôla, tragno, Soins gratuits mba diniho raha volagnina. Hitanay pancarte mananara zahay tsy mila vazaha, zahay tsy mila frantsay. Anareo magnano asile politique aty midradradradra ahitsianareo raha volagninareo fa mandoto rano anareo, mandoto fiainan'ny malagasy maro. Maro Malagasy mbola agny an-tanindrazagna zay magniry ty hitsabo tegna aty an-dafy. Maro ny Malagasy mbola agny an-tanindrazagna zay magniry ty hampianatra zanaka aty en France. Maro ny magniry mba andeha hila ravinahitra aty karaha antsika efa aty io. Ababahaka anareo ny tsy mila frantsay, alain'ny frantsay reo nindreo hikoragna io. Nareo koa misy problème am président Andry Nirina Rajoely, volagnanareo izy am raha tsy itiavanareo izy, potsera raha marigny fa tsy mandoto rano magnapotiky ny ho avin'ny Malagasy izay mbola miandrandra fiaignana maro aty amin'ny frantsay aty. Ahegnin'ny frantsay reo fo ny taux de visa, taux n'olo amiandreo visa fa maro ny sahiragna, maro ny mibabababa tsy tafiditra aty. Vao maika hilanjanareo pancarte karaha io zahay tsy mila frantsay, hilaintsika frantsay, ireo mandeha magnano touriste amintsika agny, mampiditry euro amintsika agny, mampitombo économie tsika agny. Mba diniho raha volagnina. Tsy miteniteny foana eo fo. Anao efa miadana, amian'ny frantsay tragno gratuit aty, amian'ny frantsay fagnampiagna aty, scolariser-n'ny frantsay aty ny zanakanao, ataon'ny frantsay ny 80 pour cent ny fiaignananao. Dia rodoninao gasy mbola sahiragna. Mba te hampiditry zanaka aty hila fankaratsiagna ny frantsay mba dinihonareo ny raha ampidirinareo agnatin'ny saim-bahoaka fa tsy rahanareo miteniteny foana ny vahoaka ino tsy mampandaitry tolognareo satria tsisy sincérité tsisy honnêteté tsisy raha marigny raha koragninareo Tsy potsirinareo raha tianareo hiaviagna. Azovy amin'ny Malagasy ny tsy mila frantsay. Reny malala antsika frantsay ary isan'ny firenena tegna magnampy antsika. Nationalité frantsay ny an-dry Nirina Rajoelina. Tianareo volagnina nefa nareo mibodidika aty am la France aty koa tegna tsy mila frantsay ahorogno hentagna mandehana mody. Prouver am malagasy irahinareo miteniteny foagna an-tanàna irahinareo milanja pancarte tsy mila frantsay io fa tegna tsy tianareo frantsay mandehana mody. Mandehana mody. Koa hitako tegna nandeha nody ianareo midradradradra tsy mila frantsay Madagascar agny. Ehe. Fa anareo mialokaloka ambanin'ny frantsay aty, vahoaka malagasy agny robohinareo, roborobohinareo mandeha milanja pancarte zahay tsy mila frantsay. Ovoanareo koragna, alaminanareo, ahitsianareo raha ampivolagninareo olo fa tsy mety raha ataonareo io. Anareo hava malalanay agny an-tanindrazagna. Potipotehinareo i pancarte tsy mila frantsay io fa tsika mila frantsay. Anareo agny, ireo avy agny mitondra volan-dreo, mampiasa volan-dreo agny, mitondra avantage nareo agny. Zay havanareo mialokaloko aty, magnano aigny tsy ho zavatra mitady aty, magnampy anareo agny, volan'ny frantsay agnampianay nareo io. Mandiniky vo mivolagna, mandiniky vo magnamboatra pancarte, zegny na olombelogno ny olombelogno, fagnahy va-draha, fa tsy roboroboiny tombotsoan'olombitsy amy tsy fankatiavagna olo tokagna io. Anareo momba rodo mba aza robohy fakily oro roboko edy anareo mba lanjalanjanareo hava malalako malagasy anareo antanàna fa indrindra anareo mananara ao hitako ny lanja igny zahay tsy mila frantsay atsika mila frantsay oh ny magnano kores mitady vady vazaha tsy raha lany lehilahy gasy lehilahy gasy masiro lehilahy joby tsara Lehilahy gasy vitan-draha fa misy koa ataony tsy ampy moyen financier zegny mampitotototo atsika mitady frantsay mitady visa mandondom-baravaragna mikaiky an-telefony kanefa ny ireo andeha agnamiantsika visa io ndraiky ny ataontsika tsy ilaintsika Akory matoandro ampiantragno anareo heky. Mandeha mitady asa aty, magnano aide soignante aty, magnano infirmier infirmière aty, auxiliaire de vie jiaby. Nefa nareo agny milanja pancarte, foagno io pancarte nareo io. Aza mandrôra mantsilagny avako aby. Politique ratsy paika. Ireo anie efa lany hevitry fa tsy hitandreo agnozokozognandreo io fitondragna ny Andry Rajoely io, magnirika anareo ataondreo fitaovagna hiteniteny foana nefa le raha mandrôra mantsilagny anareo mipancarte lanjainareo zay tsy mila frantsay io. Ilaintsika na ianareo agny na izahay aty. Maro ny mbola miady mafy eto an-toerana ahazo carte de séjour. Misy folo taogno, misy ny tsy nandevigny baba amin'ireny noho ny tsy fanagnana taratasy. Kay mbola ataonareo zay tsy mila frantsay koa vao maika zahay gasy aty hijaly tsy hahazo taratasy? Nefa nareo havanay agny mitady héros-nay baka aty. Izy edy nataony wawa hira igny. Havanay ndafy zahay tsy hiasa. Hilainareo frantsay, hilainay frantsay. Anareo ho zaho e. 11 miady amin'olo tokagna. Mampitokiky sady tongotra vakivaky ny ataonareo sady maharary anareo izy io no mahamegnatra anareo satria 11 miady amin'olo tokagna tsisy vokany satria jeu nareo tsy sincère tsy honnête tsy hainareo raha tegna tadiavinareo tsy hainareo raha tegna tokony volagninareo amin'ny vahoaka akory matoanareo handresy Tsy mandresy. Voty. Dada Ravalo, olobe hajaina anao, ray aman-dreny, lolohavina an-tampon'ny loha. Efa nahazoazo taogno anao Dada, ary efa nambinin'Andriamanitra tamin'ny fitadiavana. Kolokoloy ny azo Dada Ravalo e! Mipetraha agny an-tokantragno, kôtio ny vola miditra fa matanjaka ny efa vitanao, karakarao ny efa vitanao fa aza mitroatroatra eran'ny arabe, manajà tegna, magnajà tegna. Magnisà ny efa hazo dada Ravalo fa efa zokiolona efa tokony magnaja tegna. Kara zay koa ataonao papa Hery Rajaonarimampianina. Modia amizay aty am France, tsara tarehy be tsara bika ny vadinareo ka sao lasan'olona aty fa Olona zao anie tia mangalatra vehivavy rehefa tsy eo ny vady fa elaela nandehananao zay. Ke modia amizay fa efa tsy namokatra ny tolona e. Modia, modia aty en France. Dada Ravalo mody any an-tokantrano any amin'ny Neny Lalao Ray aman-dreny ianao io, Zagnahary lolohavigna an-tampon'ny loha ianao io, efa nambinina ka ny zay efa azo ajario karakarao tsara fa aza mandany andro amin'ny tsy tokony andaniana andro fa izahay ary mbola maro ankoatrako ny mila an'izany frantsay izany. Ianareo mipetraka aty amin'ny France io, mamonjy la préfecture, mikarakara dossier, mitady an'izany nationalité française zany. Ary isan'ny tsy mampody ny maro amintsika miandry an'izany nationalité française zany. Ka maninona ny mbola hangataka visa hay, potehintsika, asaintsika milanja pancarte, teneno hoe tsy mila frantsay zahay, amizay hihidy ny consulat de France ao, hatahotra ireo olona ireo, frantsay ange fragile e. Efa ataony manao menace anazy ianareo milaza tsy mila azy io. Akatony io varavaran'ny consulat io. Akatony TLS io mody izy satria tsy ilainareo. Tsy hibabababa hitomany ny maro an'isa. Isika dia mila français. Ary lanjalanjao a ny teny avoaka. Mikitikitika anay satria zahay agnatin'ny mangataka taratasinay aty, nareo malagasy ohatranay manohana ny tanjonanay tsy mila frantsay. Tsy ekenay. Maro zahay nifampidinika ary niteny hoe mitenena anao Sofia, za manko be vava. Za tegna misy vava Ioby Cedric ary tsy hangigny. Hivolagna fô. Manontohigny ny tombotsoa andrasako ary andrasan'ny maro. Maro ny tsy nandevigny baba amin'ireny. Maro ny tsy mifanerasera amin'ny fianakaviagna noho ny tsy fazahoagna taratasy ary mbola mitologno amin'izany taratasy zagny aty en France aty. Tsy asahianareo io mody. Magnino moa raha mody? Ajanogno agny zay taratasy frantsay zagny. Satria tsy ilainareo, asianareo miteniteny an'izany gasy, matoa tsy mody a, mahatsiaro afa-po amin'ny avantage omen'ny frantsay eto. Nareo je sais tout tsisy raha tsy hainareo io, tsisy raha tsy atahoranareo, inona moa no tsy hodiagna raha tena tsy ilaina le frantsay. Ilaina le frantsay ary tsisy tsy mitady nationalité française fa indrindra ianareo namoaka an'io dossier io. But de l'asile c'est la nationalité française. Ho sokafako kely ny sainareo ampiridonin'ireo miafina ireo mpanao politique miafina aty ampitan-dranomasina ireo. Maka aty ampitan-dranomasina ireo noho ny disadisa politique zay nisy amindreo. Rehefa tonga aty ireo, rehefa eken'ny OFPRA ny demande-ndreo, mahazo statut réfugié. Rehefa réfugié ireo, maka passeport de circulation. Rehefa mahazo passeport de circulation ireo, passeport de circulation efa nationalité française Tsetsatsetsa tsy aritra. Ao anatin'izay ireo mangataka demande de nationalité française. Maninona ary mangataka an'izany nefa ny vahoaka tsy mahalala lalàna any an-tanàna robohina. Robohina ny vahoaka. Teneno zay tsy mila frantsay de miteny tokotrany nareo nefa ry zareo eto mangady ny avantage-ndreo eo am-pelatanan'ny frantsay. Nareo ny asainy miteniteny foana io. Diniho tsara aloha. Ilaigna le frantsay. Maro ny tragno vato mitsangagna agny Madagasikara noho ny gasy nanambady vazaha. Maro ny orinasa mitsangagna noho ny fifankatiavantsika tamin'ny frantsay. Ary ny touriste dia mampakatra ny économie-tsika amin'ny euro hoentindreo any amintsika. Iza nandeha amin'ny hôtelintsika, iza nandeha amin'ny restaurant-tsika raha tsy ilaintsika ny frantsay. Frantsay tena mpivahiny maro an'isa makany amintsika. Ka raha vao lanjainareo io pancarte io, hitandreo izy io, hatahotra reo tsy ho avy agny, Hihidy hotely marobe io otrany tam covid igny any. Aza miantso problème am tegnatsika atsika e. Zay ny raha ambarako ke. Ataovinareo mazava ny problème tegna misy fa tsy olo ampivolovolaninareo fahatany. Koa mazava problème tegna mazava Hain'olo ny raha marigny ndraiky tsy marigny. Eto malôha entaniko antsika Malagasy aza miteniteny foana ary aza miteny hoe tsy mila frantsay. Sombisombiny fa nareo mahay hoe maro ny raha ilantsika frantsay. Misaotra antsika jiaby e. Bisous bisous nareo jiaby. Ambava homagna am-po mieritreritry, lanjalanjaigny pancarte hoentigny. Atsika dia mila frantsay. Ary ny tegna mpagnenjiky izy ny tegna mila. Misaotra tompoko.